Tenimune fatara nyulari ramanuel na rima salama no tena anarako azaty a Bengaly roka evangelika tao amin'ny 25 taonako teo a dia nanana toetra ohatrany somary mihetsiketsika zay impulsif moa izy zany ny teny frantsay a tamin'izay fotoana zay a no nanomboka nanao mozika roka zany ary fanerasera tamin'ny namana mpengalo roka marobe. De tamin'izany fotoana zany a zany no nanao an'le fampisehoana hoe hommage Elvis Presley raha tsaroko tsara tamin'ireny fotoana ireny. Tamin'izany moa nalaza be le fivoahan'le roka teto amin'ny tanàna zany, nanao Santiago de nanao blouson mainty a de somary lavalava volo. Fa za koa zao tsy nanao an'le misy karandoha be sy any ireny fa juste t-shirt fotsiny na mainty fotsiny nanomako foana tamin'izay. Ny adalàna nataoko tamin'izany angamba ny tena adalàna mety hoe tsy azoko lazaina eto fa tadidy fotsiny hoe tamin'izany aho mbola indrindra rehefa hiakatra sur scène dia mbola sotro Roma. Zay zany ny anisan'ny adalàna ataoko hoe misotrosotro. Eny e, teneneto zany fa efa nanao sipa zany tamin'izany a fa tsy tadidiko hoe iza na iza. Tadidiko fotsiny de hoe tsara tarehy izy, tsy de lava volo loatra, maranidranitra, somary garagara maso. Teo amin'ny fiarahamonina zany a de ohatrany nanampinampy kely tao amin'ny fokontany teo, ohatrany ty manaonao soa teo amin'ny tanàna zany e, mahay manamboatra tômôbila. De za zany no mpanamboatra sy manao entretien tômôbilin'ny papanay sy mamanay any ao an-trano. Za koa manao chauffeur mamanay, mandeha metsena, mandeha tondrazo, mandeha miangona, ohatr'izany rehefa alakamisy iny, rehefa lahady ray mitondra ny zandry keliko miantrasaiko lehilahy. Taloloha keliny 25 ans akeo aho zany a de voan'ny accident-na tômôbila matsiravina be ary namoizana ny ain'ny rahalahiko zay fahatsiarovana anisan'ny tena hoe ratsy tamin'ny fiainako any. Teny zany a taorina keliny zay tantaraiko zao hoe 25 ans zay zany aho nisy fotoana nanapaha-kevitra hoe hanao hira evangelika de amin'izao fotoana zao zany a de mikarakara tournée ndray za io a arakarak'izay olona miantso a eraky ny Madagasikara manao concert évangélique zany isaky ny tanàna. De misy album zay misy hira vaovao a no hivoaka atoato. Zay zany zao vaovao anisan'ny lehibe tena hoe hoan'ny sy teny moa tsy tarika zany fa zaho zany sy teny de miaraka musicien miara-miasa amiko.